Manolotra ny arahaba antsika rehetra indray amin'izao sabotsy harivariva izao. Ny mandrafitra ny toetrantsika izany dia mbola tsiokana tsioka avy ery atsimo atsinanana ery izay somary maherihery hatrany. Somary mandrivondrivotra hatrany koa ny faritra iny faritra tapany avaratry ny nosy Madagasikara iny dia ny any an-dranomasina mety haherihery ny ranomasina raha amin'ity morontsiraka saika amin'ity morontsiraka atsinanan'ny nosy ity. Raha toy izao ary no vinavinan'ny toetrantsika rahampitso maraina. Rahampitso maraina dia vinavinaina hisy orana malefaka ny amin'ity morontsiraka atsinanan'ny Nosy ity, izany hoe aty amin'ny faritra Antalaha ka hatraty amin'ny Taolagnaro aty. Raha ny afovoantany dia andrahondrahona ny afovoantany ary mety ho arahan'erika ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ny faritra sisa dia andrahona vitsy na hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro dia vinavinaina ohatran'ny tsy orana ny rahampitso tolakandro izany fa mandrahondrahona fotsiny ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany dia mahazo an'ity faritr'i Bongolava aty amin'ny faritra sisa izany mety hifandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny vinavinan'ny maripana antsika rahampitso maraina indray dia ny aty afovoan-tany izao dia eo amin'ny 13, 14, 15 degré celsius dia ny morontsiraka dia eo amin'ny 20 hatrany amin'ny 23 degré celsius hatrany. Raha ny maripana vinavina rahampitso maraina moa tsy nahitana fiakarany firy fa raha tombontsika aty amin'ny afovoan-tany dia eo amin'ny 20 sy 22 degré celsius dia ny morontsiraka 25 hatramin'ny 26 izy aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa dia amin'iny faritra andrefana iny izy tafakatra hatrany amin'ny 30, 33 degré celsius. Vinavina nisy fiakarany izany io maripana io manomboka any amin'ny latsinaina any. Fa toy izao indray ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Ny any Paris sy any Johannesburg dia hibaliaka ny masoandro ary hisy orana tandrifin-drahona ny any Nairobi. Toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hisy orana ny any Comores. Endrika tandrifin-drahona izany any Mayotte. Any Mayotte sy Maurice ary hibaliaka ny masoandro any La Réunion. Izay indray no manapitra ny fandaharantsika androany. Metraka mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.